Riavako malala ho amin'ny tompo ho aminareo hatrany ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra raisy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Amindra fo amin'izay miandry azy Jehova. Amindra fo amin'izay miandry azy Jehova. Zany no misongadina mofinainantsika anio iray. Bokin'ny Isaia mpaminany toko faha-30. Ny andininy faha-20 hatramin'ny andininy faha-20. Amindra fo amin'izay miandry azy Jehova. Ny vahoaka Israely, ny vahoaka ny Joda ny marimarina kokoa, vahoaka fatrapiodina tamin'Andriamanitra, vahoaka sasatry ny ala tamin'Andriamanitra, ary reto ary eo anatrehan'ny fampahoriana mavaivay izay mahazo reto vahoaka ireto, dia indro nitady mpamonjy hafa indray izy, nandeha nitody tany Egypta izy, ka dia nanao fifampirarahana ara-diplomatika tamin'ny Egypta mba hamonjy azy eo anatrehany fahavalo lehibe. Nariny reto vahoaka jiosy reto tanteraka Andriamanitra, ka dia nitady firenendehibe hafa hoeriny ho tokony izy, kanjo ambaran'Andriamanitra eto fa tsy famonjena ho azy zany. Diso safidy ny vahoaka jiosy satria nanary an'Andriamanitra izy. Na eo anatrehan'izany toe-javatra zany ary anefa dia indro ny faminaniany Isaia mpaminany. Faminaniana izay milaza amin'ireto vahoaka manary tena ireto fa mbola amindra fo amin'ny Andriamanitra. Faminaniana izay milaza amin'izy ireo fa izy ireo no nanary an'Andriamanitra, fa Andriamanitra kosa tsy manary mandrakizay, mbola mitodika sy mitsinjo azy ireo mandrakariva Andriamanitra ka mamindra fo sy miandry azy hatrany. Mbola vonona handray azy ireo hatrany Andriamanitra, ary asehon'Andriamanitra fa indro ny tanany mahavonjy, ny sandriny tsy toa, ny fanavotany mahagaga no ampombainy an'ireto vahoaka reto. Akoatra ny famondram-po sy ny famelan-keloka izay asehony ho an'ireto vahoaka ireto, dia asehon'Andriamanitra amin'ny fomba hita maso sy azo tsapain-tanana izany famonjeny izany, ka dia izy Andriamanitra no hampionina ny olona, hamafa ny ranomasina, hanaisitra ny tomany eo amin'ny fiainan'izy ireo. Dia hitantsika izany eo amin'ny andininy faha-20 manao hoe: ianao ry firenena mitoetra ho zinan'i Jerosalema, dia tsy tomany intsony fa amindra fo aminao tokoa izy raha reny ny fitarainanao. Eny, raha voareny zany dia hamaly anao izy. Andriamanitra azo antsona amin'ny fotoana rehetra izy, vonona hiantsehatra sy hamonjy amin'ny fotoana rehetra izy. Iny, na dia ao anatin'ny lalina mangitsikitsiko ny fahotana aza no hiantsona ao an'Andriamanitra, dia miaino izy. Ary raha miaino izy, dia indro tsy mitondra tanam-polo, fa eto hitantsika eto amin'ny andininy faha-20, fa mbola manolotra ody ambava fo izy, ny mofo sy ny rano izay marika hita maso anehoana ny famonjeny izy Andriamanitra. Mamindra fo amin'izay miandry azy mantsy Jehova. Fa etsakilan'izay kosa, ny takian'Andriamanitra amin'izay miandry azy dia ny fiverenana amin'ny lalana. Izay no itenenany manao hoe na iodina ho any amin'ny ankavia ianao na mivilo amin'ny ankavanana ianao na mivilo amin'ny ankavia, ny sofinao dia andre ny teny voanao manao hoe ity ny lalana ka andehana. Tao amin'Andriamanitra ny mpanaradia azy, tao amin'Andriamanitra ny miandry azy mba hanaraka ny lalana, hiverina indray hanaraka ny sitrapon'Andriamanitra, ny didy sy ny lalàna izay efa nomeny, ny teniny masina
no aran'izay mpanaradi azy. Ary any koa tao amin'Andriamanitra ireo izay miandry sy mangetaheta ny famonjeny hiala avy hatrany, tsy misy atakandro amin'ny fahotana, amin'ny fampotsampy izay nataony eo amin'ny andininy 220, hanary ny samponao. Eny iteny amin'ny samponao manao hoe miala amiko zany no atao. Revako malalo amin'ny tompo, tsy manontolo fo mandrakizay Andriamanitra, mitsinjo ny olony mandrakariva izy ho anao ary. Natohina fahatsapahanao tena fa tao anatin'ny fahalavirana an'Andriamanitra ianao. Natohina fiheveranao ny tenanao fa efa niala tamin'Andriamanitra ianao, efa nandika ny didin'Andriamanitra ianao. Ry avako, miverena amin'Andriamanitra. Ary io ny samponao, ary io ny fahalotonao, ary io ny faratsianao rehetra dia miverena amin'Andriamanitra, fa vonina hanolotra anao ny famondrampo sy ny fiadanana izy. Vonina handray an-tanana anao indray izy. Ary zany rehefa nitenenan'ny soratra masina mandrakariva manao hoe raha iverina ianao dia ho raisiko indray. Jesosy Kristy mampanantena antsika ry avako fa ianao izay miasa fatratra sy mavesatra entana koa izy, na miasa fatratra sy mavesatra ny fahotana, makanesa ety amiko koa izy, izao ame anareo fitsarana fa Andriamanitra mamindra fo amin'izay mangetaheta izy, amin'izay miandry azy marina tokoa. Koa mahereza fa mahatoky ny miandry an'Andriamanitra fa tsy hanary mandrakizay izy. Dia n'Andriamanitra irery amin'ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry avako. Andriamanitra rainay, endre mahatahotra loatra ianao, endre tsy takatry ny sainay ho visavisaina, tsy ho voatanisanay ny famondramponao mahagaga, ny fitondranao soa, ny famondramponao tsy misy fetra. Ilay Andriamanitra mamindra fo sy miantra, ilay maharo-po sady be famondrampo. Ndreto izay Tompo, misaotra anao ny amin'izay fampanantenana omeny teninao anay, ny amin'izay mbola handraisanao anay indray amin'ny fotoana rehetra iverenanay aminao. Ndreto izay mitondra eo anatrehanao ny vokatry ny molotray, ny fanoloran-tenanay, ny fiainanay manontolo eo ambany fahasoavanao Tompo. Amin'ny tean'ito izay mivavaka manokana ho an'ireo izay manana hetaheta mila vonjy eo anatrehanao, mahatsiaro ambavaka izay Jesosy miaino ianao mamany, ireo izay miasa fatratra, mavesatra entana, ireo izay vesaran'ny fahoriana, ny fahotana, vesaran'ny adi-tsaina, miantra aminao Jesosy ka vangeo izy ireny. Ianao hanome fitsarana, hanafaka azy tanteraka araka ny teninao. Dia amin'ny anaran'i Jesosy nanaovanay izany vavaka izany. Amen.